Vita zay ny lalao mandroso tamin'ny ampavanodalana ny Champions League inona daholo ny zavatra tokony fatarina ao anatin'izay resantsika ao anatin'ny Sportybet zay omentsika eto aloha ny valiny 450 omaly hosolon'ny tanana mifandray tamin'ny fitoro arivany maly alabiany na tsapahantsika ny enina 5 roa amby telopolo ary ny 3 amby telopolo ny 535 omaly ihany koa dia ny 4 roa amby folo 7 amby folo 8 amby folo ary ny 2 amby roapolo manana totona isika hatramin'ny roapolo tapitrisa ariary ho an'ny 450 raha toa kosa ka tafiakatra hatramin'ny roapolo sy arivo sy 4 alina sy valo hetsy ary 4 amby 10 tapitrisa ho an'ny 535 www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, samba taise. Mahazo, samba cherry. Androany moa lakamisy misy lalao powerball araka zany omenanareo amin'ny farany fandarana ny fisarihana tamin'izany fandao aloha ary avy hatrany dia hiaraka indray tsika mantatra ireo jockey izay andeha hiazakazaka rapitso à Paris Vincennes hiadiny amboaran'ny Guérande eo ambony atelier mirefy 10,7 metatra 9 ny isan'izy ireo arahantsika izany hazakazaka zany amin'ny efatrora latsaka 10 minitra tolakandro eto Madagasikara. Ny 14 Leveska sy ny 9 Alexandra Biva no mipetraka ho base. Remeto tsara vitana kosa dia ny 12 Franck Le Canu ary ny 5 Lagader sy ny 8 Jean-Michel Bazir. Mananainga avao tsara dia tsara ny 2 Garando, 4 David Thomain ary ny 11 Jean-Philippe Dubois. Mety ratsy kosa ny pronostika ho an'ny 16 Derieux, 3 Ploquin ary ny 1 Verquis. Manana favoria anankitelo isika dia ny 9 Alexandra Bivard, 13 Mathieu Mottier ary ny 10 Yves Le Bourgeois. Lahana faefatra amby folo Leveska nahazo ny coup de cœur. Reto ary ny dimy vinavinaina mety ho tonga aloha ianareo manana ny filarany arak'izay eritreretinareo ihany koa 9, 13, 14, 15, 12. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana koty mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Hey, samba taise. Mahazo, samba cherry. Vita iny zay lalao mandroso ho an'ny ampavalondalana ny Champions League. Raha ny voka-dalao omaly aloha dia nisaraka tamin'isa ronoroa Benfica sy Ajax ary nisaraka tamin'isa rairay kosa ero zareo Mancunien ny fanonona tamin'ny Atletico de Madrid any Simeone. Dia ianoraitsika hoe anahoana ny lalao manaraka fa ny an'io alina aloha ny tena azo adino FC Barcelone ifandona amin'ny Nantes. Maro dia maro ireo lalao amin'ity faraparan'ny herinandro ity noho izany dia mino izay fa anaraka ianareo raha vaovao manokana mikasika ny Sébastien Haller izay loha larana ny zareo Ajax dia izy aloha hatreto mipetraka ao meilleur buteur larana voalohany amin'ny resaka fampidiram-bola zany hoe meilleur buteur amin'ny Champions League. Bola 12 no matiny ranamana hatreto misongadana tanteraka izy ao amin'ny ekipany Ajax fa raha hitodika kely amin'ny Christopher Nkunku sika izay mpilalao
ao Leipzig pranafiky izy ity efa nasafidy elaela maro ny andro ny olona hoe aiza ny safidy ny any amin'ny République démocratique ny Congo ve zay toerana ny aviny firenena aviny sa isafidy nationalité française dia rehefa niantso nandritra fotoana maro ny tao amin'ny RDC dia tsy nahaliana zany saingy rehefa niantso kosa zareo mpanazatra ao amin'ny équipe de France Didier Deschamps izany dia safidy nationalité française ity mpanafika ao amin'ny Leipzig ity dia mety ho hitatsika zany izy amin'ny feuille de match manaraka eo amin'ny équipe firenena frantsay Christopher Ngoko. Ndao ary fatarina ireo karazan-dalao rehetra mety mahaliana rapide Zuma iza mety alainareo. Montpellier sa Stade Rennais zay manokana makany Stade Rennais raha ifandona koa i Southampton sy Norwich City dia aleo matongilana any amin'ny Southampton isika manana cote 2,76 isika raha samy tavavoaka Stade Rennais sy Southampton dia amiraha soa atsika rehetra zay milalao ary. L'Autobet dia manolotra mantsika ny multitirage combi million 4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro zany hoe itombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 10, amin'ny 2, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany en bet 261. Tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'Autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Good morning Madagascar. Mamela ainareo raha ilazalaza makasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy amerikana ary 700 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara mihoatra ny 700 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Tsy adino koa ny L'Autobet izay misy isan'andro miaraka amin'ny reto police de jeu reto izay manara-maso tanteraka ny fangarahana lalao afaka makety amin'ny casino Fimarly Antanarena koa ianareo raha toka mety aliananareo ny fanatrehana izany fisariana izany. Tamin'ny 12 ora maraina dia nahitana ny 11 23 34 22 ireo tafiakatra tamin'iray kosa 10 22 16 20 ireo voatsapaka tamin'ny telo ry zareo 48 23 1 8 ary ny tamin'ny 10 ora hariva 32 12 10 36 zao antsika dia anaraka ny 535 izay nahitana ny tarehimarika 33 25 18 2 26 misy ny loto eto Madagascar dia misy koa ny loto avy any États-Unis ilay nofinofy amerikana ampanantenana antsika raha mahita ireo tarehimarika marina isika. Misy ny bola fotsy dia misy ny bola mena avy hatrany ary dia fantaritsika ireo voasarika androany 64 35 17 6 21 ary ihany koa 18 ho an'ny bola mena izany. Manambava omena atsika izahay aoriana kely ao saingy aleo aloha masaka tsara ny ketriketrika dia ho aroso antsika eto ihany izany rehetrarehetra izany. Azadino fa mbola 200 ariary monja aloha hatreto ny milalao ao amin'ny Bet 261 na hoe amin'ny point de vente isika na ao amin'ny tranokala isika dia 200 ariary monja io dia ahafahana milalao. Zany hoe ny tena marina natao hialana voly ity taranja ity ka tsy tokony mihitsy sakana ho amin'ny fampandrosoantsika ny asa mandrarahantsika any. Totorako izay ny fiarahantsika androany ry zareo manao soavatsara samy ary tafandrimandry avokoa amin'ity alina ity.